Fiainana mangidy sy ny hirifiry nadrotrika. Nafoha le tôly saina fa tsy soraty. Basakasaka zay voafasy fa sia mangilan-tsofina ihany eto ny azo vaky. Tandindon'ny solontena amin'ny fahazavana ningotra an'ireo fanaratsy. Porofo mahavondro ny fanahy mamboly am-batolampy. Manentana anao hitandro marina andrariny intsony fa saina ary mitaky. Reo fo tsara nampahafotazanao iny atsy ho atsy. Ny fanjakana mantsy mody mitapy manao tahaka an'ilay mpikapa kitaina nadio famaky. Fotoana lany ny asa tsy vita mipitrapitra mangasihasy. Manosika anao hikajy hijoro hitsitsika anao fafy. Miroso amin'ny mamena lamba na ambanana basy. Efa fotoana nisoaka mivoaza amin'izay ianao raha Malagasy tena Malagasy. Mampahonena ny zava-mitranga, tsapako hoe any ho any misy manam-bola be kanefa misy mijaly mafy, marary ary mosary hitany eo ambany masony, motiny tsy hita fa lazainy mamindra fahantrana raha ho ampiny ka tena leony tsy nanolotra tanana. Ankehitriny vao tsapako fa ny ory tsy afany manana satria fifaninanana ho ny fiainana ka lasa mifaninana zareo teny madinika ny merendrika, kanefa ny rehefa lasa mikasy ary tsy tsika ny tokony hifamisavy fa tokony hifanosika mihitsy ny aza, fa noho ny fitiavan-tenan'ireo sasany de miditra ny vahiny tsisy mpametra. Ny aretina me mitombo, ny arena moa efa nikoazana ny alo na ny any ambany tany any na ny any anaty rano any, ary ty ny tena loza tsopa kely zanakiza le mipoteny teny filmeny. Raha Malagasy, aza atao misopatra mamono namana. Malama maina ny eny tany pesa-panana. Fa ny tody tadidio, tsy aleo manao ny tsara foana ve raha samy anao? Ary tsy asakana, fa ny ratsy koa neo atsy tery lalana. Fa ny andrasana, zay tsara avy aminao, zay hitanao milay amin'ilay tsara kalitao. Raha Malagasy, aza atao misopatra mamono namana. Malama maina ny eny tany pesa-panana. Fa ny tody tadidio, tsy aleo manao ny tsara foana ve raha samy anao? Ary tsy asakana, fa ny ratsy koa neo atsy tery lalana. Fa ny andrasana, zay tsara avy aminao, zay hitanao milay amin'ilay tsara kalitao. Raha izy mimbevina de hetsika andranana ady farany hafa de hoe voatsakay le fady fiondana ny vola na ny zato rena fa masaka ao andohany de fitiavan-tena feheziny madinika zanahany ara-tsaina ara-batana aza ny fitantanana hatramin'ny taolam-paty aza fongarina. Mamboly voky tsy mamboly bota ao am-piangonana nefa izy mivady mody mianjaika fotsy masina mijery ivelany mesina fa tia ny tena goavany tsy avelany fa potehany izay fantany fa makobo ny afera bobaka ny akela so efa babony fe tsy izy amin'ny andro izay tsy ho zakany itsinjena fafiny ireo mpanao tsindrifa lava manamaivana ny anarany any amin'ny avo viva manevateva. Tandremo fa mipoatsaray tsy mivava dia aza gaga fa hipoitra ny marina nanara-morona takina nafenina hitranga. Aza manodina raha tsy atao loza miantona ny tany mihodinkodina. Ela nitoratorahana ialahy fandrao vovo mason'angatra. Ela nijangajangany laka sao voan'ny angatra. Zatra lalan-dririnina dia nanao tsinontsinona ny hafa. Fiainana lakalaka ady lalina ka jereo mafana hianjera mahafaty. Miseho azy tsy tratry ny alika. Mampalahelo eto amintsika fa ny olo-marina indray voameloka voafaty. Mampalahelo eto amintsika fa ny olo-marina indray voameloka voafaty. Mampametra-panontaniana hoe rahoviana ihany ary Gasikara vao ho tafarina? Manankarena olon'ny fahalalana izy saingy indrisy fa tena mahantra olom-banona. Aiza tokoa moa ny tanindrazantsika? Ny tsitsafajafy hitondra faisana. Fa ny tombontsoan'olom-bitsy feno tsy tsinjovana marimaritra iraisana. Fa hanalaisan'ny lalitra ny vahoaka malagasy. Any ka varimbarian'ny lavitra tsy mahita intsony ze amba maso. Very fanahy mbola velona toy ny valala voatango. Tapi-dalaka letaka ny sokina nanam-bato. Lombolombo ny trondro voasariky ny harato ka dia voatery handry ze katona nohatry ny rafotsy be very laona. Manantena tsy misy ny satra fa ny mamoa vita ihany ary mora foana. Dia ahoana kôna? Ohatr'izany moa ny foko k'aiza no tsy hangalatra ny noana. Lanja miakatra ny fiainana eto Dago ary tsy minday kitoana. Fanjakan'ny kolikoly avy lenta no mibahana. Manam-panahy ny Ntaolo raha nanafatra hoe ny alika aza miogo-bolo raha mandrapaka ny namany. Fisaka marina. Mifoana ny fanabeazana, tantely afa-drakitra ny soa toavina toa zary lasana raha tsy very tahaka ny vaka tsy leon-doza. Tafajabaka anaty vela-pandriky ny fanatontoloana mihoa-papana miroborobo ireo zatovo. Tsy afa-manoatra toy ny totozy latsaka amin'ny lasy. Tranompody ny vitan'ny vava ary tranonkala ary kala ny vitan'ny vody. Raha Malagasy, aza atao misopatra mamono namana. Malama maina ny eny tany pesa-panana. Fa ny tody tadidio, tsy aleo manao ny tsara foana ve raha samy anao? Ary tsy asakana, fa ny ratsy koa neo atsy tery lalana. Fa ny andrasana, zay tsara avy aminao, zay hitanao milay amin'ilay tsara kalitao. Raha Malagasy, aza atao misopatra mamono namana. Malama maina ny eny tany pesa-panana. Fa ny tody tadidio, tsy aleo manao ny tsara foana ve raha samy anao? Ary tsy asakana, fa ny ratsy koa neo atsy tery lalana. Fa ny andrasana, zay tsara avy aminao, zay hitanao milay amin'ilay tsara kalitao. Fanahy ety am-PR atolotra ho an'ireo mbola variana amin'ny lapoaly tsy koa be fandohalika ny rambary. Ho an'ny Malagasy tsy vaky volo. Ho an'ny tanindrazana. Tadidio fa raha ihany mifototra ny anganana dia voatsinjara.